Ze lavitra fa tsy maintsy ahitana fiainana fankatoavana mbola mitovy fiandrandrana fa mandroso ny tanjona dia mandra-pihaona lasy feno mbola fahasasana fa ny drafitra tsy maintsy tafy tonga soa ety amin'ny tokotany ngeza andrafandra toa ny any tsapako dia ny saina mila mivelatra hatreo ny sampana dalana feno 8 taona amin'izay kelikely sisa miparaingo mipetraka fa mitombo plan sy ny asa soratry ny family satria ny fiainana fianarana koply izany ovainy fomba fijery raha tsy lesy lahatra amin'ny qualité satria ny kanto fandrosoana tapitra hatreo ny fanamafisana. Tolotra fitaraza tena ratsy fiferana foto-pisainana aty amin'ny titotra fiainana elatra eo amin'ny fiainana nakaiky ny fifaliana natao lavitra fanentanana ambadika rafitsikiana sy ny tonga tapitra trano nosonora isaky ny ray sarobidy ipanjinana eo alohan'ny lakile ray fanana itsy fanirena fa safidy malalaka voavidy ary efa lalina tsy anjery fa io fiainana itsy antery afona ny mafaritra mamerimberina mananiatra olona afaka olo maritra fa ny tety zay mamaritra itety ny andro isarotra fa mila fefiny raha hitady fifaliana mila misaka tafiny fetiny fahendrena ikorina ny afina tsy arina tsy ohina fatina avatina tsy arina tsy fidina opina salina tahina farahina itopino sosonino fatorino. Mafiera rehefa lavitra aza soratra manavotra fa lavitra ny lalana fidinana fiakarana ilaina fandrosoana mba ilaina fivoarana saina famantarana ny fiainana fianarana. Mariky ny dingana tsy maintsy mbola tiavina aza kivina miferotra mandroso hatramin'ny farany toy ny fikorezana tsy lavo fa mijoro mbola hiatrika ny dionao ambady complexe saina melavelatra mba hita trano-dratsy trano tsy firery fa ilaina miara-tafa traikefa mbiatanana herim-po efa nararaka tory tsara te ferotra mila nanana tsindramana amin'ny afo fahombiazana niteraka ny zara fisikina ny akamona tsisy tazana fa tapitra nareny mivelatra ny saina fampandresy olona afaka nandavy ny akifena, yeah. Raha sy lalana ny tiako ny sainy tsahifo nefa rakotra tantarana tsy ravina tsy lavina ny revorevy misy lefony saingy ny asa soratra napetraka sy atoraka dia teraka amin'ny fitiavana ny rap teny ndraiky felatany saina tena metraka amin'ny boky teny tompoko ny taona tena zoko tena maritra ny saina tankarakaina koa ny tiafina tenenako mifela tsy miforitra amin'ny fiaina nefa sarotra ny fisaina nefa ngeza. Tsy alina gasy fa nefa tsara ny zo anaty kantona mozika mbola maro tsy io fanaterana tsy pokaty ary loko tsy maty ary tsy anamandamady am'le angana. Posanao tery tsy afoatra nanao finanao film za mila felana saina mba tia azy ifalina fiainana ady fanao io mila mitraka foana foana ko aza miendry lasoa fefa zao aro ny fotoana rivoaranao io miakina fotosainanao ihany ko aza manaiky horaisy ny fiainana sa tsy marina ary fiasany ko velaro ny saina aza ndratoavy ny fanevo ny hardcore raha manginanao sanatria tsy manevateva ny amba fanirina hiaraka ho tafita daholo ny tanjona satria anao olona manam-panahy efa mahay mpanjana ny afatro farany dinito saintsaino ihany any aoriany sy anao matsy rehefa mifelatra sa tsy aminao no tratra farany. Fomba fijery rehefa lavitra aza soratra manavotra fa lavitra ny lalana fidinana fiakarana ilaina fandrosoana mba ilaina fivoarana saina famantarana ny fiainana fianarana. Fa mety mijery hoe andeha hikopakelatra fa mety mijery lara hoe saiko mivelatra efa tojo amin'izany afo fatotro-perte efa tanatiko vovara fitaratsara anjelatra ibaribary ameny lalana fiavinao tsy nijery rakotra tsy votika raha tora tsy fanjana milaza satria hikasaka fafa tsy mitonga safady fiasaparana lala manana olo-baty de bafy tokoa nama tany anana fikirikozany tsara fôle fiadana mitsy loatra ny fara de ho tratra ny tatra anio hatramin'ny farany. Trotsy velatsy saina miatrika mbandroso ny ty olasan lavidavitra ny tanjona urbaine satria olombelona ao anaty système tsika tsy mitaimy fa ny rap misy thème de spiraka mivelatra ampandroso ny ary elatsy tsy mifezaka ao anaty taktika velatra ny saina de mandeha ny teknika kozy mampifika fa tsy ilaina tantasika fivelarana amin'ny fiainana sy lafo mozika zay miseka de mandefa tsy misika kozy tsy mipika pasy de mipiry samy normal aty tsy lany énergie ampandroso sa fivelatra ny esprit mila mafy ry lety mety miatrika ny dona sy ny sakana ety sanatria tsy misy fidy ara-dalana mitsitsy saina felatsary manina de vitanao le izy fa alefany de koma be surprise.